Toy izao ndray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Hitondra fanavotana hita maso mivantana ny herin'i Kristy ao anatinao olona. Fantatry ny fanahy ratsy ny fanahy ao anatinao. Araka ny asan'ny apôstôly toko 8:10 amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary ny fanahy ratsy namaly ka nanao taminy hoe fantatro Jesosy, ary fantatro koa Paoly. Fa mba iza kosa moa ianareo? Ampiasa ho amin-keny ary ilay fanahy ao anatinao olon Kristy fa maro ho andoro izay ny anteherany. Araka ny asan'ny apôstôly toko 8:10 amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary maro ny mpanao ody nanangona ny bokiny ka nandoro azy teo mason'ny olona rehetra. Ary noho ny voatotalo ny tokom-bidiny dia hita fa volafotsy 5,000 izany. Zay fotoana fanehoana izany zao hanavotana ny hafa mba ho any an-danitra e. Manam-pioana tompoko.